Azafady ry zama fa maika be zay a! Mijaly Madagasikara dia mila miakatra sens unique eto zay! Azafady hoa! Za lesy, aza adalaina, za ho zama, aza vokaina, za ro tsy nifanompa reny, demokrasia ka tsy maintsy miteny. Sao dia ho ataon'la tanànan-demony aza ny tanindrazanay, ka angalan'la katekista. Zao ho tadiavin'la hodorana ny tanànan-dRamalagasy, ka mila fikasika sy ambalazy. Sady angatra sy ny tety ka mila mpanindrina vetivety. Oh, karibera mpanao matarety ah. Zazainy tsy ampy andra vitamina sady mila protéine de tambatambazanao margarine. Fa sao de lazainy la rambaramba tsarety ny tanànan'i Gasikara ka ho ampitondraina soavaly efa soary. Raha ny hevitro ny anontanian'la, raha ny hevitro ny anontanian'la zama, raha ny hevitro ny anontanian'la, raha ny hevitro ny anontanian'la zama. Za lesy aza dalaina, za ho zama aza fokaina, za ry tsy ny fanopa reny, demokrasia ka tsy maintsy miteny. Sao de lazain'la tanànam-bevoly aza tanindrazanay, ka angalan'la katekista. Boakaritany. Zao tadiavin'la hodorana ny tanànan-dRamalagasy, ka mila fikasika sy ambalazy. Boakaribota, boakariba. Zazanga voan'ny angatra sy pety, mila mpanindrona vetivety. Oh, karibera mpanao matarety ah. Fa sainga tsy ampy andra vitamina sady mila protéine de tambatambazanao margarine. Mino fotsiny ihany hoa. Fa sao de lazain'la rambaramba tsarety aza i Gasikara, ka ho ampitondraina soavaly efa soary. Raha ny hevitro ny anontanian'la de za tsy fity, raha ny hevitro ny anontanian'la zama, za hoa tsy fity, raha ny hevitro ny anontanian'la de za hoa tsy fity, raha ny hevitro ny anontanian'la zama, za hoa tsy fity, raha ny hevitro ny anontanian'la, raha ny hevitro ny anontanian'la, raha ny hevitro ny anontanian'la, raha ny hevitro ny anontanian'la. Kristy ô, za hoa tsy fity. Raha mba hanrotsaka kandida amin'i Madagasikara manko ianao ohatran'izay dia tsy be dia be ohatran'izao ny vato fotsy. Za hoa tsy fity.